Salama daholo e. Ty cause ty zany a alefa any amin'ny colonel sy Fanirisoa. Alefa any aminy izy ty a. Za moa zany sûr à 100% fa tsy maintsy heno ny ny zavatra mandalo eto amin'ny Facebook e. Satria isaka miresaka de ah maresaka be miparitaka any amin'ny tamazo serasera. Ah amin'ny Facebook any mitatatata. Ah nareo mpanao Facebook kely reo. A dia eto amin'ny Facebook ihany no andefana ny hafatra mankany amin'ny colonel sy ry Fanirisoa zany e. Ein, ko alefany ity hafatra ity. Zavatra sûr koa moa zany a, mitay be amin'ilay Malagasy a, ato amin'ny Facebook ny gasy ny tena miresaka sy mifanakalo hevitra sy maneho hevitra. Ein, na dia tena embenana dia embenana ary moa izy ity zany a. Satria ny tvm tsisy mijery intsony, tsisy miraharaha, de avy eo koa zay gazety any zay tsy zany tsy de rarahin'ny gasy ny télé sy rehetra fa ato amin'ny facebook le izy, de zay mahatonga ny mpitondra mailo be sy mikorapaka be foana raha vao misy inona moa zany zavatra resaka atao amin'ny facebook, ka le izy an tsy resaka fanonganam-panjakana ity na resaka fanakianana fitondrana. Ah, tsy manakiana fitondrana tsika. Ah, na de amin'izao fotoana izao ara moa zany mm, betsaka any leo fa tsy amin'izany tsika. Ah, ka zay indrindra mikasika an'izay indrindra le izy hoe fa ny gasy efa tsy miasa loha amin'ny politika intsony e. Eh, leo be ny gasy, diso fanantenana foana atao rehetrarehetra tsisy zavatra anona fa eh, mba Azahoanareo mpitondra point no nanaovako an'ity vidéo ity, hafatra any aminareo. Ary sûr aho fa ny vahoaka malagasy tsy samy mangataka an'izy ity. De zao zany le izy e, satria ity Andry Rajoelina ity, tena alahelonay zany hoe i Andry Rajoelina avy nangalatra vola be, tamin'ny fitondrana teo nisy 4500 Milliards inona moa zany ny ariary a, ny vola tsy hita tamin'ny fitondran'i Rajoelina rehefa natao ny cour des comptes de ohatran'ny hoe de vitavita fotsiny amin'izao ve zany hoe lery lasa fantatro fa tsy sahanareo ny misambotra azy a, ka zay mihitsy no nanomezako toromarika androany, tsy sahanareo misambotra azy fa Aza ampiesonina fotsiny le gasy e! Hoe a de décembre e! Inona moa zany efa nanao mandat d'arrêt international e! De avy eo indray ah mila haute cour de justice e! Ah zao efa ampandalovina amin'ny antenimierampirenena le dossier e! Ah taimbody e! Tsy azonareo amin'izany intsony zahay sy ny gasy rehetrarehetra tsy azonareo ampiesonina fa mazava be eo tsy sahanareo fotsiny izy a! Na nareo a! miaraka tsikombakomba, mifanaraka hoe aleo lery hipaha a, de aleo mba zay indray eto, zay indray zany ny no mihinana eto, ka mba hiarovana an'izay inona moa zany ny crédibilité nareo zay a, de omeko sopapa nareo hoe ahoana ny fomba hisamborana an'i Rajoelina a, de le izy a. Adaboy ihany le resaka hoe mandat d'arrêt international e, ho samborina e, antenimierampirenena e, taimbody e, zao zao zao, adaboy daholo zany, adaboy daholo zany ah. Fa lery a, avelao izy libre hiverina Madagascar. Zay zany ny fangatahako ary sûr aho fa mitovitovy amizay ihany ny gasy rehetrarehetra hoe aleo zay. Satria lery zany tena ankoatran'ny vola be nangalarany lery a, de mbola lery personnel to araky ny tombatomban'ny IA de eo amin'ny 900 millions de dollars eo ny vola any am-paosiny Andry Rajoelina amin'izao fotoana izao, 900 millions de dollars. Ankoatra ny trano château miezinezina ery amin'ny Haute Savoie ary amin'ny frontière en Suisse de misy appartement firy étage any à Paris. Dia any Nosy Be mbola misy trano ngeda be koa any ah. Dia avy eo dia ny trano ipetrahany any Dubaï amin'izao fotoana izao villa ah. Ny multimilliardaire eran'izao tontolo izao any no manana villa amin'ny nosy ah, artificiel ao Dubaï io. Ah. Kanefa i Andry Rajoelina dia any izy migalabona mipetraka. Ah. Ka raha hitanareo normal ve zany ho avy mangalatra Madagascar dia migalabona manao izay tiany atao ny hitanao normal zany a de nefany tsy normal zany tsy normal zany a ary le mampalahelo any le voka vahoaka malagasy hoe hoe avy angalarina volany a. Gadragadraina ny gasy a, vonoina ny gasy a, potehana ny GNZ nataony Andry Rajoelina mitondra faisana mihitsy ny GNZ. Toa avotan'ny ny gong koa nareo zany fa inona moa zany? Aty am-piangonana mantsy manao an'ity zavatra ity amin'le za le le tia an'ity zavatra ity. Ay, tapitra naveriko fa hoe sauvé par le gong nareo. De zao ny zanagasy maty ny GNZ nitifitifiriny Andry Rajoelina, lamoiny Andry Rajoelina, lacrymogène, ny gasy nigadrany Andry Rajoelina amin'ny tsy rariny eo amin'ny 950 araka ny Amnesty International, ao ny maty tany am-pigadrana ohatran'ny Nidonia, ao amin'ny fauteuil roulant ohatran'ny iza moa i ry Malama, ao ny mitondra faisana ohatran'ny ry iza moa ry Selo mbakandry Rola Rolly Mercia, ry Lola Lola Rasoamaharo, i ry Stanley fa reny moa amin'izao fotoana izao akamanareo reny dia tsy hanina intsony fa mahagaga anahy fotsiny zalahy zalahy indray tsy sarotiny amin'ny ny tsy samborana an'i Rajoelina bon ka rehefa izany ilay izy zay malahelo aloha za manokana malahelo hoe olona avy nangalatra vola be zany ve nanao izay tiany atao namadika tanindrazana ny inona moa zany namono malagasy nagatra ny malagasy dia migalabona fotsiny any Dubaï ny conséquence an'izay dia hanao an'izany ohatr'izany daholo nareo afaka mangalatra daholo zay zay mpitondra rehetra mitonga eo raha ohatra ka tsy samborina iny indrindra indrindra fa nareo tsy crédible nareo na tianareo zany na tsy tianareo a tsy crédible amin'ny gasy nareo raha tsy misambotra ny Andry Rajoelina satria I Andry Rajoelina, inona moa zany lazaina fa haka amin'i Andry Rajoelina nareo? Fa tsy ny olana lazainareo fa mikotsomako amin'i Andry Rajoelina. Izay mandeha ny zay da milahatra ry da ah, ny fandefa hanina. Ah, karaman'i Andry Rajoelina zao karama. Ki i Andry Rajoelina, inona moa zany ny olona gadragadra daholo hoe niara-miasa amin'i Andry Rajoelina nefa i Andry Rajoelina migalabona. Hoe tsy samborina. Fa zao le izy. I Andry Rajoelina zao araky ny chiffre hitako a dia tena be dia be ny olona mitady anazy ary lazaina mihitsy hoe hoe malahelo anah nareo gasy a, mila anah nareo gasy a, any amin'ny 120 000 j'aime ny publication farany Andry Rajoelina 120 000 j'aime dia tsy mailo ve nareo amin'izany hoe tena be dia be ny tian'i Andry Rajoelina inona mba tonga ny gasy tian'i Andry Rajoelina eo ny havendranany ny habadoany tsy fantatra izany rehetra izany a fa indrindra indrindra diso fanantenana amin'ny fitondrana amin'izao fotoana ry zareo zay mahatonga an zareo aleo ihany a farafaharatsiny aleo ihany Andry Rajoelina zay le izy tokony ho danger ho anareo zay zavatra zay a ka zay mihitsy no anaovako an'ity vidéo ty hoe mba hiarovana ny inona moa zany ny hananareo de izy mihaodihaody eo izy manome lagy amiko zany manome lagy hoe hoe olona efa nangalatra sy mitoetoa fa tsy samborina fa izy ndray mbola mitabataba antsoina daholo i Jesosy antsoina ry Peter antsoina ry mpaminany rehetrarehetra any hoe ah zao zao mivavaka zao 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 ka Zavatra tsotra, te hody dia hody lery ah, te hody be lery amin'izao fotoana izao ah, mitady fika ary ny araky ny sondage hitako teo dia hoe ny gasy koa mila anazy mody ka adaboy any, adaboy amin'izay ah zany inona moa zany ah, ah, mandat d'arrêt international zany, zavatra mitsifotra zany, zavatra rivotra fotsiny zany, resaka taim-body fotsiny zany fa tsisy an'izany ah, adaboy zay ah. De adaboy koa ze poursuite rehetrretra any fa gasy mila anazy de avelao izy hiverina avelao hiverina Andry Rajoelina satria ilain'ny gasy izy ah fa saingy fotsiny rehefa miverina izy a de aza omena garde du corps aza omena arovan'ny miaramila ah satria raha miaro azy ny miaramila de tena manamafy ny eritreritra mitsokoko miaraka tsikombakoma aminy aminareo fa avelao izy hiverina tsotra ohatran'ny olona rehetra rehetra ohatran'ahy zao ah Satria raha ohatra ohatran'i Mialy a, tamin'izany resaka ny zanak'i Mialy dia nanaovany publication mihitsy hoe hoe ah sososo hoe i Koto. Dia natahotra Koto satria Mialy nisy toerana. Nanana toerana izy première dame. Ka rehefa tsy première dame i Andry iza moa i Mialy Rajoelina dia aleo izy handeha ho any amin'ny inona moa izany ery Analakely ery a. Dia lasa olona mitovy izay amin'izao fotoana izao. Ka avelao zareo hiverina. Zay fotsiny angamba ny angatahana. Aza omemena garde de corps zany, aza, ary le miaramila niaro an'i Andry Rajoelina hatramin'izay tamin'izay ireny, namono gasy ireny a, aiza moa zalahy ireny amin'izao? Aiza daholo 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 niaro an'i Andry Rajoelina tsy namono gasy, nanao hery famoretana, na ny préfet Antananarivo zany a, na iry iza ty Delphin minisitry ny anona ty, iza moa Sahivelo. Olona avy any aminay fa fa rehefa tsy mitovy ny hevitra de tsy mitovy ny hevitra. De iza koa ty le gendarme misy volombava eto, tsy hita daholo zalahy nefa zalahy no nanao herim-pamoretana ny gasy teo. Ka aza avela arovany ireny izy fa aleo izy andeha olon-tsotra satria mamim-bahoaka izy de avelao izy andehandeha a, avelao andehandeha Analakely eny Andry Rajoelina, aleo izy andehandeha libre eny anelakelan-trano eo retraretra. Zay le fangatahako fa adaboy daholo ny ankoatr'izay. Sûr.